Ohatran'ny ny tokony kalitao ny fampiarana izany hoe santé sécurité au travail zany. Kanefa mbola be dia be ny sehatra eo amin'ny lafin'ny asa tsy mametraka izany hoe manatanteraka izany hoe inona ny lelana velona ohatran'izany ny fametrahana ny komity karakaran'izany mpiasa zany. Ao anatin'izany koa no tokony hijerena ny hoe reto toeram-piasana reto na amin'ny fanjakana zany na amin'ny sehatra tsy makina fanjakana zany hoe ao daholo ny ilaina amin'ny hijerena mahakasika ny sécurité ny mpiasa. Efa lana velona zay kanefa mbola tsy ampiarina zay. Olana anankiray voalohany zay. Olana faharoa koa dia ny hoe be dia be ny fenitra iraisam-pirenena mahakasika ny santé sécurité au travail mbola tsy nankataviny Madagasikara. Ary zao fotoana ohatran'izao ataoko fa anaovana jerin-todika mikasika an'izay zavatra anankiroa zay mba ahafahana mametraka lamina vaovao tokony hampiarina eto Madagasikara. Zay no tombony fiheverako azy anaovana zao hetsika atao. Amin'ny anankiray voalohany aloha dia manana administration du travail antsika. Izany hoe manana inspecteur du travail antsika, manana contrôleur du travail antsika. Dia izy ireny tokony anana fitaovana izy ireny mba ahafahana mitsidika ireny orinasa ireny ary mitily ohatrany ahoana ny fampiarana zany hoe sécurité santé au travail araka ny lana velona misy zay. L'administration du travail zany tena ny amin'ny lafiny anankiray mifankatoavana kosa dia ny teto-tonta izany hoe gouvernement ny mpampiasa sy ny mpiasa tokony andinika ny fomba ahafahan'ny Madagasikara ankatoy bebe kokoa ny fenitra iraisam-pirenena satria raha tsy mankatoy ny fenitra iraisam-pirenena tsika dia manahirana ny fanatsarana ny lalàna anatiny satria ny fenitra iraisam-pirenena mivoatra hatrany ka ny lalàna anatintsika dia amboarina hatsaraina avaozina araka an'izay fipetrany eo amin'ny fenitra iraisam-pirenena Madagasikara.